toy izao ndraiky avana ny teny zaraina zay omenantsika anio. Ry olon'i Kristy maneke fotsiny ho fitaovany. Aza fantarina hoe ahoana no anehon'i Kristy ny heriny ao anatina olony. Araka voasoratra ao amin'ny filazantsara Marka 7:17 amin'ny anaran'i Jesosy hoe dia namaly an'i Jesosy izy ka nanao hoe tsy fantatray. Ary Jesosy nanao taminy hoe izao kosa tsy ilaza aminareo izay fahefana anaovako izao zavatra izao. Ny anjaranao dia mino fa tsy misy zava-mahagaga izay tsy vitany. Araka no amin'ny Jeremia 4:30 amin'ny anaran'i Jesosy hoe indro izao no Jehovah Andriamanitry ny nofo rehetra, moa misy zava-mahagaga izay tsy haiko va? Matoki dia iseho amin'ny alalan'ny asanao ny voninahity. Mivavaka isika. Raha eo, lehibe ianao ary miasa mahery atao anatiko. Manaiky aho ho fitaovana mahery vaika eo am-pelantananao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandrapy ahoana tompoko.